Tononkalo soratan'i Raozy Gasy mitondra ny lohateny hoe Dada ho amin'izao fetin'ny Ray izao. Dada ilay tokana eto an-tany, mpizara ny any, mpizara sangisangy, mpizara tambitamby, ilay andry ny ankohonana mpanome fiononana raha sendra kiviana tojo fahoriana, ilay tsikim-pifaliana mpitondra mamina ho an'ny fianakaviana tia sady tiana. Lay hery fiarovana tsy mahay torovana, mpisedra sy mpiaritra lay fiainana ady sarotra. Lay harabaina androany e! Satria ny eran-tany dia miara-miorim-bavaka ho anao miavaka. Dada a! Tiako ianao. Misaotra an'le nanoratra dia mbola miarahaba ny Ray eran-tany ihany. Mino finaritra ô!